Eu mi-i laf ni fana tanzatena cu sa indrai și atona tini vula na vinți vid zai, de marjo reopila la o calaza nu vunce nu nati a club ai rai și sa zanzi, ni 15 plezir a manza carai, ni OMM agat fuzi, 15 colombiana, super 15 brutal, ne la di la sate de nisin la loze în apse unii geo a fresakina, a tețem ni 15 ani malaka. Na teo aza ni safurfur sy ny tsifitifiky hevitra vokatra ny resaka fifidianana dia mifanohitra amin'izay kosa ny fihetsika asehon'ireo mpilalao rugby izay miezaka mitaiza vatana sy mampiseho firahalahiana sy fifankatiavana ao anatin'ny lalao. Tao anatin'ny volana vitsivitsy izay dia maro be ireo mpilalao kalaza no mivondrona tao anatina kluba iray. Isan'izany ny 15 plezira ny manjakaray, ny OMM akady fotsy, ny 15 colombien, ny super 15 brutal, ny exaknapsa sy ny maro hafa. Ny alahady teo dia ny colombien manao manga sy mavo amin'ny sary, mikatoka amin'ny super 15 na ny 15 brutal manao mena, tetsy amin'ny kianja ny malakam. Resy ny colombianina tamin'ny 7:20 teto ny super 15. Tsiny lalao ihany no ifampitazana tao anaty fikambanana hoy mampitantana ny kolombianina sy goga mpitantana ny super 15. Fikambanana moa zany dia kirena mba azahoana plezira sy loazira ho a hitazaina an'ilay ankizy dia mba hitambarany ny ankizy tsy mifakalala. Zay zany no tena tanjona hoe ny ankizy avy any amin'ny karte hafa mba miara-milalao amin'ny ankizy avy any amin'ny karte hafa. Sarotra ve ny nanapatra an'izay? Tsy moramora ihany nanamboarana an'ilay izy satria nanambo ny créé groupe aloha izay dia nampidirina tao anaty groupe ilay ankizy. Tao anaty groupe an'izay no napetsaka ny reglement hitazaina ny itoizan'ilay lalao sy ny fomba fitazaina ao anatin'io. Nanahoana tsy nanasatra ve ny nanambatra amin'ny resaka hoe lalao a sy ny fiarahamonina ao ambony kianja sy ny fiarahamonina ty ivelan'ny kianja? Ao anatiny ao ivelany sy anatiny aloha zany zavatra ny eritseretina zany aloha zany napetraka mihitsy ny reglement satria fifankatiavana ny tanjona indrindra na ringby ara ny natao miainy zay ao anatin'ny fiarahamonina sy ny rehetsarehetra. Tena tanjona nananganana an'ilay izy zany a dia le eo amin'ny lafiny izao somary tsy dia misy tournoi na ohatra izany dia ialana amin'ilay bandy le any anaty tanàna zany le tsy dia misy lalao mandeha dia vonjovonjona isaky ilay bandibandy zay mba misimisy combrasy dia manambatra an'ilay izy dia tafaraka tsy dia sarotra ve no sy fiarahamonina ao anatin'izay indrindra hoe rehefa milalao? Rehefa milalao indray a zay ny anaovana fanazaratena ary somary bandy efa misimisy combrasy tafaraka any amin'ny makihany daholo ihany ny miaraka atao anatin'le club zany fa tsy dia misy hoe olona vaovao be loatra. Manao hoana ny fiarahamonina akoatra ny rugby ao anatin'izay? Ny fiarahamonina ao anatin'ilay izy a sady misy ny fifampitezana samy bandy a mifampiresaka mizavatra rehetrarehetra fa ny rugby fotsiny no mampiray fa mbola be da zavatra be dia be mbola iarahana mifampiresaka mihitsy na amin'ny resaka sosialy samy. Ny fikambanana fifankatiavana no niezaka mikarakara faninanana hitaizanareo mpilalao mba tsy irona any amin'ny zavatra hafa.